Tena fizaka le vehivavy miady ny fiainana sanitaiza. Ny manana le kifa atao hoe mobila, ekipa mobila ohatra rehetra ireny izay manao stratégie avy izy hoe miasa le amin'ny faritra tena rural be any a. Fa hitanao hoe izany vehivavy izany a miteraka enina fito valo mitondra eo amin'ny ekipa anay a, ny tena hoe anao ligatura ny ataoko androany. Hitanao izany hoe tena vony misy. Nefany a avy any amin'ny lalana adonoro izy tonga eo atao ligatura dia maka aina kely fotsiny izy a, efa vita ilay ligatura pendant 40 minutes ny ligatura raha ela indrindra zany ka tsisy complication arakaraka ny tokony raha manao anazy. Dia maka aina kely fotsiny izy a, 2 heures de route indray miverina any aminy, nefany avao ligatura izy tsy misakafo. Dia hitanao zany hoe tena fa olona le olona dia le olona mananjanaka betsaka ireny moa izany atreto ny teny hoe lina mesa dia any amin'ny milieu novaliny, satria any zareo lavitry ny fitsaboana, lavitry ny sakafo, lavitry ny rehetrarehetra, dia manana poisonko hoe tena ahenako amin'izay isan-janako.